deux vitesses. Ainona ony vaovao mafana amin'ny vatana amin'ny fomba amin'ny vatambatana vavaray feo dimy. I feel good. De mirabatsika rehetra, mirabatsika rehetra. Zay raisinay ho adidy an, zay zokiny ao anatin'ny resaka zavakanto mba manolotra eto e, manolotra eto zany an. Ny zandry vavy angelika moa zany zay lasa mandeha any amin'ny faritany any de za zany neto e, ny zavatra tiako resahana de zao hoe misy a hira amboarina de tavela de mba hampatsiahan'ireo tarika e, reto misy namana telo lahy zay mpatsiahivina satria namorona hira na marika be any izy an, fa rehefa aveo izy zany aloha tsy de eno eno an. Izy ty namana voalohany ty tarika herinao tompoko eny ary de inona ny hirany lahy fantatro hoeny le izy tompoko enao mody manolotra eny be dia be ny tanora miaino amizao zany tsy mahalala e. Ataovy ary orika labozy bozy tiako indrindra ny ao anatiko ao miredareda fandranona tsakaina ny heribozy de mbola ody vetiny ronravona ny nanana ribozy de mbola tsy homaina ory bozy e orika labozy bozy tiako indrindra ny ao anatiko ao miredareda. Aiko le ty zany e miredareda ka mila rano avy aminao hanala eta eta. Eny e za kosa matadidy an'izany e be de be zany tarikarinao e. Iza ndray le namatsika manaraka eto tarikarinaingo eny ary de inona ny hirany lahy falifaly zazalahy falifaly zazavavy maheno fa misy ndray ny jazy falifaly zazalahy falifaly zazavavy maheno fa misy ndray ny jazy de mifoka sigara manao akanjo tsaratsara mafinaritra tsy miala tsy miala eo i malala tsy tadidiko hatramin'ny tonony tompoko efaelabetsiny iraina. Eny e tsy maniny zany e tsy maniny zany. Iza ndray ty manaraky ty ohatrany fantatro endrika ohatrany fantatro endrika fa ny anarantarika tsy de tadidiko a raha mimi amitarika raha mimi raha nso michel e amitarika anina tsy tadidira be koa ve tarika lera fra eny e de ataovy ary ny hirany lahy ny faefana angambanao ny tany sy fanjakana mandalo fotsiny de lasa tsy tana eto amizao rehetra izao manjary mofo zay rehetra natao ka de ny sary sary noetiko atsiaro ireo tsikitsiky maro fahiny asambarana tsy azo afangaro amin'ny fitapitakitaketriny tahiry soa sy tsara ny sary. Tadidinao ve zany? Eny e tadidiko e. De ahoana zay lahy inona ny hirako le izy le curde ve de hira ny eto ve eo amle troisième couplet ve tsy ngamba lesy tonga de interdit d'antenne lahy interdit d'antenne. I feel good. Limitation à deux vitesses. Ainona ony vaovao mafana amin'ny vatana amin'ny fomba amin'ny vatambatana vavaray feo dimy. I feel good. Inona montsy efa entin'ny rivotra? Rivotra tsy miala aminao zany. Rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava hevitra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dubois. Ny fandarana nefa dia tsy miala mizafy. Nema rehefa iny, nema lasa olona. Rivotra! Alasy nahita lata lavabilaka misy masa gotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 6 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao, no mahalala vaovao ianao, no sady mitsikanikany ianao, miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelona, fa tianareo foana e. Mahasana ny tontolom-piainanao Orange. De miarabantsika rehetrarehetra moa zany e vao miainga moa zany de misy manontany ianao to tari aty any misy lahy arabe misy arabe za miezaka mitodika mihitsy afa tena any an'lary zany kamera moto miarabantsika rehetra amin'ity fafirin'ny volana fevrier zao 32 eny e ny 32 février kosa ka mbola iny mba ho blagy ny 32 février fa zako miaraba tsika salama karakory ma salama e mbola tsara magnano mbola tsara baba voaboka ny anorakako mbola tsara
Tiny and Oraka, and Oraka, and Oraka, and Kotlip, the Missim Ten or Janina, Marine Council, Basil, look out. Fawn and Futsun, so far they found two look fed away, Anne. You. Mangas mean a mixture to Manana, Miss Fuskilly, and Miss Fuskilly, Monon Licoritan, Francis Cabrel. Cat Marsa Monani, as you marches. Ah, Marsa Decker. Miss Cat Marsa Decker. Francis Cabrel, the Teorina Las Cat Mars. Ah, the efforts, the mass, what's money? The Mirabba, Salama, Cotar, I mean, Salamat, William Sukin, Mirabba, Cot, Mirabba, Baba, Mirabba, Cotar, Mirabba, Larissa, Salamo, Fan to Kunis, if you have Fanat, took of your Fav Nera Penataluva, the Mirabe, Mirabban Pien cigarettes, a pack of fee, Fiti Manalasa, are the Tungayan Rain Sakai, the Tungayan Nikaki Fukatan Tani, and Irakot. In so in Sakayin. Kai pibana glass pipa. Ni maraina muzan manurana ni andro luzan ni resaknyulti. Fa tamni rombi fulto yoyo. Da leta paka jirin le izy avy. Ny aminay le ty jirin tapaka loza vavy ndray ny orana. Efa tanza be izy. Signal ny izany. Ka ny tanza be amin'ny listy izao. Ny avana malaka. Matory kototra mianatra tataka fotsiny le rony. Misy zavatra kely dia tapahana. Akaza raha io tena mijery le Paris Saint-Germain dia tapaka. Fantatrareo ve score ny Frantsa? Dia sady tafatory ny Frantsa dia ny andro ny andro jiro ny verina. Ni na Marseille. Lyon Rennes ny amba hitako kely. Manao no Marseille. Lyon Rennes, Lyon fa tray ny hitako. Reinoatra listy vita. Reinoatra dia ino mo dia finish bola ray taorinan izay PSG. I didn't Sponsor Fandarna. Papeles tienen padre. In manga. Manga. Kaki. Kaki. Sponsor Fandarna. Kaki. Kaki tungeto deli. Kaki. Kaksinin. Uzaiwe. Kaki freta kanin natonenarani uam tuftuin sapuet. Fani kaki nuno. Tsite namuka funumbu kaki nuno fasnaze. Tsite namelo te mantani ulla manana kaki ya. Tien kaki funumbu nuno. Tsite namu petak. Tena toetrandro nahoana fankaky firetaka tena namokatra betsaka ihany ity tenisy namaly izy ohatra izy mitsy le izy ozy le izy ohatra no tsara fanabereny dia amin'ny fotoana indray ohatra nisy namaly an'izay azo atao ny mahatonga azy amofona fa zao io ohatra ny alika ho anay miopy alika io misy fotoana ny alika tsy ampiterahana ihany fa mba maka aina misy fotoana ny tanina ny zava-maniry zany wanareo izay efa niotika kia dia azonareo an-tsaina ihany le voan'le tao amin'ny maina iny ny sandry sy ny tare dia zaho maly any nakan'io nono be eo akaikin'ny Larissa io mihitsy a eo ambony eo izy nalaina dia tapaka latsaka teto tapony orika teto aza mba enjerana kaki ihany eo amin'ny tapony orika tena marary tena kaki tsy kaki kokoa no Then, tena normal be no ti an'le rehefa le mainamaina koa izy koty nianay zao efa somary mainamaina kely le azotanao maintso izy izy le matsaona manamaina dia tozay ny vokatra aloha izany fa fanolopatsaina manao satapokatra ihany rehefa ny Larissa rehefa maina dia totoana Tetiana, Nalana phone, the phone in the beer toner in the Larissa. A mine, one cook. Alana, the phone, the main. Amen. Did it for my name, Zinfoni? Fumble in for Manir. Manir, Manir, Manir. Or Nicola, the crafts and habit to be Manir on a teleport, plastic, a co, often wrote on Zever, a calis. That's my year study, the money. Say me, Timnita knees of a Maniri. Fee, Alambuli. Fee. Alambuli. I never know what you can say.
Ify dia misy ala dia volo. Volo zay. Akafizina ny volo satria tonga izy mamitady dia ova tsotra berako. Papatsimo no lefa tsika manaraka an'ilay direct fa misy manontany foana manko ato amin'ny mpiato hoe aiza no narana izy a? Miditra amin'ny page Facebook ny RDJ 5 tepoka 9 na ihany koa amin'ny YouTube RDJ FM 96.6. Zay ilay izy. Raha te hitaka kisy sakay mivantana. Silarisa. Sy le aty hevitra isan-karazana ohatra nataontsika hoe nono ohatra. Ny nono a miankina amin'ny zavatra eritreretinao ilay izy indraindray satria ny vehivavy anankiray izay tsara tarehy mahafinaritra ary miteraka amin'ny fomba milamina tsara mihitsy a ary eo anatin'ny fivoriam-pianakaviana na eny amin'ny toerana rehetra izay mety aminy mampinono. Zaho zany nahita vehivavy izay tena mahafatifa tena mahafinaritra anahy mihitsy nanambady dinderaka. Dia rehefa avy eo nisy fotoana niaraka amina toerana anankiray mampinono tsy aritro le mampinono sale ny mijerika ohatrany hoe satria zaho koa tsy mitsirita an'la zaza azoko le zavatra anatin'ny eritreritra satria toetra tsotrany anahy le maka an'le toerana ray aman-dreny ny anama tsy ohatra zany mihitsy ilahy ilay zaza mandamindamina efa tsy ny anaty ianao ohatra zany ka hitanylahy le hitanareo zany fa tsy hitanareo le sentimentle hoe lasa ray aman-dreny dia mahafinaritra anazy zany le mahita an'le olona hoe lasa ray aman-dreny izy le tena hoe sipakely milay kely mampinono izy mampinono mahafinaritraeo akaiky la sipa dia miteny hoe alaiky ny nono lahy moda milalao an'la sasany alaiky nono lahy alaiky nono lahy ho anareo zay mbola tanora sy ohatra zany kosa amin'izay lafin'izay kosa tena zany tena mahita an'izay mihitsy rehefa manatona eo dia rehefa mijery an'la izy kosa aloha dia eo amin'izay lafin'izay ndre miala mihitsy ny entre guillemet ny considération sexuelle le nono miala fa misy lafiny estetika zay fa ho anany ndray kosa zany hoe lay olona mahafinaritra fa le olona ny hazona ny fomba tena tsotra indrindramisy manko ange zany ny vehivavy rehefa miteraka lasa zay ndre ve loha hevitrsika dia tsy mampinono izy fa manao biberon izy aloha zany sy ny sisa sy ohatran'izany dia arakarak'le izy satria hoe manimba ny estetika ny tratrany sy ny bikany raha ohatra ka mita iza dia mampinono sy ny sisa fa zay le tovavy zay izy kely sisa tsy nanaoko ny ara ae dia izy mahafinaritra olona malaza izy dia rehefa amin'ny fotoana mita izy izy a dia tena nampinono mihitsy izy a dia eo zany ti eto micro a dia eto le bafleefa le any amin'ireny mantsy andeny dia anontanin'le rasazy rehefa le miteraka zao mantsara hoeampinono venao zany ka alo biberon de za zany rehefa amireny ohatra miketrina kely zay foana fanahoana kosa raha ninay zao ohatrany hoe ny olona akaiky anah na ny vadiko ara sahirana be na aminono efa tsy fidiny mihitsy le manao mixte teny efa tsy fidiny fa anao hoe manana n'lay hoeti manana de misafidy ianao hoe biberon nefa io efa io raisy potsiny za mba gaga raha angaty de tena eo zany le izy zay mihitsy maro zay angotsery manimba an'le estetika nytratrako rehefa avy eoerirakio rehefa avy eo zamananina eritreritra be iny satria tenaangelinazoli zao iny tsy niova mihitsy tsy niova izy fa nikiminaitra zao nasorasomary nanina kely le nono nirorako kely itako fa nikiminaitra hitako tsy apandra raha tetsy le nononika nonony fotsiny hitanylahy teny apandra nonony fotsiny hitako teny apandra nikimanonjanay nikimanonjanrahavavy beby iny lasy teneko adadabenary rehefa mivahiny entiny raha izy hoe any ampandrana any ampandrana dadabenary e nikinono nikimanonja ny an'lahy fa ny resaka anankiray moa zany hoe mahasalama ny zaza amin'ny hery fiarovana ny ronono reny karaha mbola azo atao fa le anaty io moa zany resaka niainga tany amin'ny kaki ka tena mahena le ira vao maraina miainga teo nalefanareo la izy malina alefanareo la izy nikopakelatrao faneko velomaro kamanasafinafako iaby nasarina nimero le iranragoty iny iaraka tsy aditra amina za makoizy nandeha izy vehivavy miriny rebeka kovera fa ohatrany tsara kosa aloha fa le miarabany kakiaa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 
hitra aminao. Azonao mosamy fanzany.
ity atao Rebeka ity araka tsy aditra aminao za musicalement parlant zany misy nuance azonao tsara mitsy le izy ieny fa tsy hoe ratsy le izy akory a fa dia telo no tsy misy no nandreseny Barça an FC Séville al match retour tamin'ny Coupe du Roi zay marina fa tamin'ny match aller dia resy roa no tsy misy I Barça ka dia remontada iny omaly iny tany a Barcelona no natao ny bola resy sana resy na resy izy ka firy telo no tsy misy satria resy roa tsy zero izy ny coupe moa zany a dia tsy maintsy misy match velona ka rehefa tratra ny roa no tsy misy Séville io alio satria nandresy roa no tsy misy izy tamin'ny ale dia tsy maintsy nasiana ny prolongation vao nanomboka roa minitra prolongation napitsa bola ray ny Barça telo sy zero ny afaran'le bola ary dia tafakatra hanao finale amin'ny Coupe du Roi I Barça ka napiditra bola tamin'ireo dia I Ousmane Dembélé zay bola hitako tsy ala Barça mihitsy tsy bola na Barça I matin'ny Dembélé fa reny ny bola tokony ho ataon'ny Barça hatramin'izay tsy io kikitikitiky io atao tao anatina surface de kiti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 kit
pastol izy de azony Dembélé netiny voka tsy hitany Dembélé zay pasina zay anaovana pasadisy ny tifitifirony any tifitra amilay be ivelany surface lavidavitra any amin'ny telotelopolo metatra any angambana izy iny tonga de nitsofoka ao soma tsara mihitsy raino tsy misy hitany amin'ny fahadimy ambiny folon'ny minitra ny lalaovana izany rehetrarehetra izany ary de teoka nahazo penalty sevi nahazo penalty sevi fa no ny dakal levady azo ny Ter Stegen azo ny Ter Stegen lay penalty takany tamin'ny sivile izy zany hoe tsy voataka tsara taty amin'ny tokony antekana azy mihitsy de raino tsy misy ihany no nyelatsa satria ary dia ny baolina maty anankiray fanoroany tany amin'ny faha efatra amby sivifolo minitra zany hoe efa sivifolo minitra efa mirava amin'ny baolina mbola nasinany ireny le famindrapo ireny ary dia indro i pike andria matoa pike vadiny Shakira niakatra soma tsara napiditra n'lay baolina fanaony moa io rehefa tena taditady resy reny izy a miakatra kanana double de ma mahasakisaky raha izy matoa manao an'io ka satria rehefa azon'ny adversaire any rehefa azon'ny adversaire ny baolina amin'izy manafiky reny tsy tafaverina izy a ka na ray ziray na ro zero eo na tafiditra ipike a ary de tafakatra amin'ny final anao ny arivany deuxième demi final ny coupe du roi zay mampionona anay mpakafy Barça ihany zany rehetrarehetra zany satria moa ny matcha retour amin'ny PSG amin'ny herinandro efa tsisy ninina tenaina fa de za ary moa tsy mieritreritra ny jerenyio baolina io akory na ny résumeny ary satria résume io ny jerenay a fa amin'raiky ambiny folo sasany eny amin'nyroa ambiny folo any le baolina aly iza no hiaritra an'izany fa de zay zany ny amin'iny a tantaraony ianareo frantsay zay nyanay arymanynay Barça ianao moa zany dia i Memphis Depay tatareko ny bandy pitsery baolina fotsiny aza mbola tsy nahazo fis depay izy ale ty le za moa variana amijery lionlion sisa moa le izy fa tsy ampitoromasony tebe lions ren zany hoe misy an'le bandy izy le bandy ohatra mibogosy amin'ny renina iny le niany le rerefa akaikaiky iny le lalao moa zany aloha zany a misy endriny ihany le matsy anankiray fa rehefa av eo a dia i Paris Saint Germain sy eny fa i Memphis Depay tiako tantaraina Memphis Depay tondra baolina dia nenjeny defense ny renina dia nenjera efa tafiditra tao anaty surface de réparation nenjera izy roa lahy niaraka ny faute tsy fantatra naniza na aniza fa raha nanaraka ny Memphis Depay foana hatramin'izay mpilalao amin'ny olympique lyonnais izy mahafinaritra any ery satria ao anatin'ny fanaovana baolina moa miankina amin'ny ekipa anaovany tena ihany lay izy nenjera izy de vo maika izy nitsangana aingana na somary samy nenjera matyrenyka olona nalefa ny baolina nakatoaaafarina iaoara moa ty tunisianna dia maty ny aoara ny baolina teo amin'ny aoara hoe aoara ny tiako lazaina hoe raha ampitahina amitrany hoe Neymar ohatra ho a zany na ny mpanao baolina sasasasany raha menjera tahaka aniny nitranga teo iny tsy maintsy somary nandoalika dia nangatangataka kely fa izy koa tonga de natsapo anatin'ny dixième de seconde samy hafa ny comportement tsirairay zany fa de maty moa le baolina ny aoary zay tsy tena ny adiny baolina ny division un frantsay moa zany zay mitefiko eo amin'ny teleny ana ny jereko aloha zany fa miady kokoa izao satria efatra zareo no mitikitikiny ery ambony ery a de miandry ny any amin'ny fahafolo ny volana marsa ndray ijerena ny toyany satria mitaraina sy miresaka ny mpanao baolina de azoko mihitsy hoe ny tsisy mpijery baolina mampiovan'ny jeune joueur sasatsasany maro tena maro ary ny any amin'ny defense aza
no misimisy an'izay ka le izy tsy enorerony ao anaty lohany hoe mety mahay za zany fa misy subconscient kely zay tsapa mihitsy aloha za tena mandinika mihitsy izy aho hoe somary tsy de voaresaka ambony tamboho ty resaka le tsisy mijery ty le zao aloha fa tena marary anga zao tontolo zao mampalelo mihitsy corona moa le izy zany corona le izy zany a fa tena tsy hitazy anaovana azy moa hoe obataina de atao any an-trano ve ny gratin fa tena mampalahelo fa milalao baolina moka milalao baolina dinio ane ohatra hoe tsisy telemilalao ane tsy miraharahany zany rehefamiraharaha ihany ka misy arakarakle tsirairaymiraharaha zalara tena tiany le manao le baolina tsy irarahany arakaraky le tsirairay ka arakaraky ny tsirairay ihany satria ny olona mioraka de mampazoto kokoa ohatra ny raha ohatra zany ny cancer moa zany tsy azonatao an'izay mihitsy satria mampidibola mety mampidibola ihany le izy hoe atao paypal sy sisa le mahazatra zay mbola tsy tena tafaingy zay lafin'izay satria nahoana ny manao cancer mihitsy ny tena manahirana amin'ny karazany sasany raha ohatra ka tsisy mpijery fa kamera nany amin'ny tele ka de androany ariva ndray Atletico Bilbao sy Levante atao aiza moa ny baolina any Levante io a ny deuxième demi finale amin'ity coupe du roi ity ary zay mandresy amin'ireo zany no contre amin'ny barça zay eritreretina fa mba tokony ho resin'ny barça kosa ary tokony mba ho lasan'ny barça kosa ny coupe du roi amin'ity ny coupe du roi moa zany coupe d'espagne ihany satria raha zay liga de efa tsy atenaina intsony 53 points i barça am'izao fotoana zao raha 58 points i Atletico de Madrid zay efa tsy ho tratra intsony mihitsiny raha izao fa raha tsy hoe sagnatrianga mbola misy matcha roa ambony ny Atletico aha ohatrany efa mihoatra ary ny barça mihoatra ray 24 match sy 23 match raha tsy diso a mba jereo kely azafady hoe firy match fa naizanajany ary sarotra amin'ny barça ny anenjika an'io 58 points 53 5 points zany ane ka mandresy ny roa e raha solo mandresy ny ray mandeha sy matchan'ola iny roa zay vo tsy tafavoaka amin'izany mihitsiny tsy tafavoaka velona ny liga ny champions league efa tsy ho atenaina loatra intsony fa dia amin'ny fahasivy sy fahafolo i Levante sy Atletico de Bilbao ka raha ny tokony ho izy eo ambolina tabatra tokony ho lasan'ny barça io tokony ho resin'ny barça zay mandresy amin'ireo na i Levante na i Atletico Bilbao fa io barça io koa ny ka manao androandro zay tsy fantatrao mihitsy zay tena manatiny lohany eo fa efatra ny volana marsy androany fa efatra ny volana marsy io ampina efatrandro de valo fety ny ambassaderany Yahoshua fety be mihitsiny ny Yahoshua nanomboka omaly ariva afo manga etseroa ka de ao an-tany katsaka itosy ao ny fotoana ho an'ireo mpiondana Yahoshua rehetra za moa zany tena misany mpanaraka de tsy fantako ka de tsy fantako mihitsy fa ny ambassaderany Yahoshua pasterny tombo vao malagasy mamporisika sy miantso raha mazoto de miresaka amin'ny atao amin'ny radio anareo zay mikarakara ny tombo vao malagasy za efa anisan'ny teny teto resaka hoe daty tsy olana amintsika rangana mbola ifanjinja sy famaly sy adihevitra aloha fa ny atao hoe tombo vao fihizana amorona ny taona 200 tsy maninina zany fitokotona ny volana fa misy adihevitra be foana manko hoe misy koa anyoany atao daholo tsika rangavaazava tena tsotra kely teto a raha ny tena izy na gregoriana raha marsa ny voalohan'ny taona raha ny tena izy sady na gregoriana ary fa saikona fifanaranana tonga nyio janvier io fa raha ntena izy mars ny voalohany de isaoany raha mars ny voalohany zay mahatonga ny octobre septembre 7 ny octobre 8 octo mantsy ny octobre novembre fa amin'ny 9 zany de ny décembre fa amin'ny 10 zay le izy zany hoe 11e mars ny voalohany de raha manisika anao mars avril mai juin juillet août septembre 7 nge de ny octobre 8 novembre 9 décembre 10 zany hoe 11 zany janvier de 12 ny faranyfaranynena manko zao nenany adevitra apetraka sisisy e raha ohatra misy manao tombovao sy fankalazana zany a de ohatrahako zany zay efa nyresaka tamin'ireo tompo marika manazavan'izay resa bolana sy resaka andro zay amin'ny hoe inona ny mahatonga any atao hoe taona vaovao iaina ny olombelona misy planety sy azavana sy fidikodinany satelita samihafa ao anatin'ny fomba fijerenany lanitra ao ao anatin'le kajin'zay tsy mampaninina zay misy ndray a mifanandrify amin'ny zavatra ny safidiana resaka olona resaka toerana sy ny resaka fanarana teto malagasy raha-piarahamonina sisisy tsy mampaninina zay de hoy a hoe taona ny fanarahan'zao tontolo zao conventionnellement misy roa mbe folovolana fa hoe raha misy fety ndray koa any akakaiky ny volana jolay na firy tsy fantatra le izy tsy olana fa nenay zao ohatra ny tombo avao malagasy ankalazainay
dia ny telo ambyfolo sy efatra ambyfolo mars fa zay tsy raha za manokana tsy miresaka ny hafa an'izany mihitsy ka iteny hoe tsizy ny anareo satria avelohany manaova fety daholo foana ny anareo ihany koa ny hafa tsy miteny hoe tsizy mihitsy le hoe tsizy mihitsy a tsy conventionnel mihitsy tsika raha vao zay satria grégoire rengena morina calendrier grégoire grégoire amo de sa manakevitra aza magnotany ahy ho amy viviana jiany avanareo asy aho nenandriamanitsy tsotra kely ohatrany hoe tratriny sy honatraty sa tenenzay tenenareo tsy fa nena koa ohatra zay any koa tsy ny amars satria nena fa voazavako anatiny saiko de mezaka miteny amin'olona fotsiny a hoe zao le izy raha ny tena raha grégorianina io a raha marsa ny voalohany amin'io tena izy de raha amin'ny toninandrinay na ny jiosina ny arabo a de voalohan'ny taona foana amin'ny marsa de raha amin'ny fomba malagasy le izy mahatonga lizy voalohan'ny taona marsa satria io ny miditra fararano ny fararano ny lohan'ny taona zany da ny tena izy fa tsy lohataona tadatsy belie manomboka voaloha amin'ny efa any amin'ny tana tohatra fahatelo fahefatra ny fametrahana ny symbolismeôroscopy ny symbolisme any a fa tsy hitanao ny lozika ve ny vehivavy iray ny ray volan'ny vehivavy ny fodikodonan'ny volana ny somary mandrefy azy noho ny calendrier fa raha tsy zany de miandro 34 marsa foana nareo eo amin'ny dimy andro nareo iny azonao le lozika sy voajanahary ainao ny alika amin'ny tomany valala de ainao ny famelanany ny tsilo ny voatsilo ny famelanany tsilo ratsilo misy zany ny zavatra hitanao mihitsy ny lozika sy ara-boajanahariny io akory tsy hanomezana coup de tetiny kaisara satria rehefa novainy hitlera le laly ny resako amle frequence iny heriny nampiasainy anovan'le izy tsy mahatsara zavatra zay de eo amilay miteny hoe nentitsy izy a tsika menakavy andao ary teny a mba mangataka mihitsy fa sofoany ny premier janvier ohatrainy mihitsy ny tena tsy mitenyn'zay makoa akalazao ny tena fa aza amin'ny akalazao ny tena nentena ny namantsy zao ohatra ny hoe nyna zany ny antony iny za tsy miavyhevitra mihitsy fa ny anah rehefa ohatrany hoe zao ireohatra manontany zao larisa rehefa aveo de afaka manazava amizay rehefa aveo fa tsy etao ny anazava misy fa afaka manazava hoe zaonyolona zaoefa maromaro ny interview natao tamiko manontany any hoe roviana marina le izy aza anontany anah ho any datiny fa tsy fantako tsy mahafantatra daty ato ary tsy zany tompony azafady kely nge hoy isika ainany rano nefa ireo olona manana fahasembanana ara-batana ara-tsaina amin'ny fahitana amin'ny fianoana ary ny vehivavy indrindra ireo bevoka dia sahirana mafy vao mahazo rano noho ny fahasembanany sy ny fanilihana ataon'ny fiarahamonina na andreny vohitra io na antanana azy ireo laha ny andro matsaka ka tsy afa-miasa kory ameloma tokantrano vo ilika sy akoraina izy ireny oka izay ny fanilihana azy ireny fa olombelona to asianao ihany izy. Une grande première pour les automobilistes et les entreprises disposant d'une flotte de véhicules à Madagascar. Les détenteurs de la carte Maki Kalana bénéficient désormais du dépannage et du remorquage gratuit 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. En cas de panne ou d'accident, appelez le 032 11 185 66 pour bénéficier de ce service exclusif. Commandez votre carte Maki par mail à l'adresse lacartemaki@galana.mg ou au 033 51 78 70. Service disponible à un Tananarive, un Tirabé ou un Masme s'étendant sur un rayon de 100 km en partenariat avec Vigie. Merci. Aïe, sauf du tout. Et on a ça, nous faut dire tout ça. Tu n'as pas de faire un foc. Mais elle va te faire qu'il y a. Elle va te faire. Aïe. Mais alors, qui est-ce que alors, on a bien dit que c'est un papier toilette sauf du tout à nos amis. Merci, Ranga. Soit des familles spéciales, c'est un papier toilette sauf du tout. Mais un jour de Kavavao, ça te m'allait faire un coucou. Un papier toilette sauf du tout. Ici, une manche à l'eau et verra. Lavande, vanille. Manche sous les sonoras. Universal Emporian no vanarno patimax et sarlalani. Gaga fatena otra moderna be mihitsy ato a. Ny magazin lasa moderna fa ny entana sy ny vidiny tsy miovaka. Da ora fa mila manampy fitaovana mihitsy zao satria na afa-po ala milina ny fitombaro vidiko tato. Ho antsika tatsa tongava mitsidika amin'ny patimax ao sarlalana fa hitanao daholo ny fitaovana matianina momba ny fambolena toy ny décortiqueuse, motoculteur, CHN, groupe électrogène, motopompe. Patimax mikalitao amin'ny vidiny mirary. Miarahabanao, fantatrao ve fa miaraka amin'ny saham assurance roa arivo ariary isan'andro fotsiny no fampandriana alohanao amin'ny hôpitaly? Eno a, roa arivo isan'andro. Saham assurance santé miantoka ny sara-pizahana, ny fanafody, ny solomaso, ny fitsaboana nify, hatramin'ny fandefasana anao hitsabo tena ny velany aza. Ary matihanina ara-pahasalamana 300 eran'ny nosy no ikarakaranao ao a. Ny fahasalamana ny voalohan-karena
tsinjovy ny akonanao. Aza mangatakandro, Sam Assurance Santé, tsara antoka isika rehetra. Fotoana izao ijerenanao Vegas ao amin'ny Bouquet Canal Plus. RDJ amin'ny Val Maraina. Fampafantarana ny lalana vaovao mikasika ny banky, lalana fa lalana laharana fa 20 sy 2 arivo tsipika aotra araka ambin'ny folo tamin'ny voalohan'ny volana septambra 20 sy 2 arivo. Anisany mampiavaka ny sehatry ny fandraharana rabola eto amintsika ny fisian'ny banky maro samihafa izay mandray anjara ny fampandrosoana kanefa tsy afaka mamaly tanteraka sy feno ny filan'ny toekarena. Ny sehatry ny fampindramam-bola madinika etsy an-daniny dia hita fa nisy fivoarana betsaka hatramin'ny taona 50 kanefa nisedra fahasahiranana maro tato anatin'ny taona vitsivitsy noho ny tsy fampian'ny enti-manana sy ny goragora eo amin'ny fitantanana. Ireo votanisa ireo dia anisany tsy mbola mahalavo ary hatramin'izao ny fisitraky ny ara-bola. Manoloana ireo toejavatra ireo dia nisany fanavaozana lalina nentina indrindra mba hisian'ny famarinany toerana sy ny fahafahamiatrika izay mety ho fahasahiranana eo amin'ny tontolon'ny sehatra ara-bola amin'ny ankapobeany sy fampitomboana bebe kokoa ny fiatraikan'ny fandrarana ara-bola ny fampandrosoana ny toekarena. Raha mahakasika ny tontolon'ny lalàna dia maro ireo lalàna nasimpanitsiana sy navaozina ka anisan'izany lalàna momba ny famatsiam-bola madinika, lalàna momba ny fiantohana, misy ihany koa ny lalàna vaovao momba ny vola elektronika izay natao manokana mba hampiasan'ireo teknôlôjia vaovao ny serasera amin'ny fandrarana ara-bola ka voalohany amin'izany ny finday. Raha ny fotodrafitrasa ara-bola no resahana dia natsangana ny biraon'ny antotan-kevitry ny trosa BIC anamorana ny fampindramam-bola izy io araka ny naoton'ny menin'ny fampisambotra tsirairay. Ny rafitra fandoavam-bola dia no hatsaraina ihany koa mba hanamorana ny fifandraisana fanankalozana ara-paritra ara-bola ny rindrana interopérabilité no sady anatin'ny fotoana fohy. Ity lalàna vaovao momba ny banky ity izay navoaka ho lalàna manan-kery tamin'ny 1 septambra 2020 dia natao mba hifamenoana amin'ireo fanavaozana maro ireo izay mifanaraka amin'ny fandaharana asan'ny fanjakana malagasy hikendrena ny fisandratan'i Madagasikara. Ny fanavaozana nentin'ny lalàna vaovao momba ny banky dia azo fehezina tahaka izao manaraka izao. Ny famadihana ny sehatry ny banky mba ho singa iray hitondrana fampandrosoana mirindra ny toekarena amin'ny alalan'ny fampidirana sokajan'ny mpiantsehatra vaovao dia ireto izany. Ny banky momba ny fampandrosoana, ny orinasa fampindramam-bola madinika, ny orinasa mpandrara ara-bola, ny orinasa mifatoka amin'ny fandraisana tahiry androm-bola manokana. Amin'ny fampidirana ao anatin'ity lalàna ity, ireo mpandrara manao asa mifandraika amin'ny asan'ny banky toy ny orinasa mpikirakira vola elektronika, birao fanankalozam-bola vahiny sy ny sisa. Fantarana ireo asa mandrara azo atao ohatra afakturage na fitakiana faktura ho an'ny orinasa, fanapariana mahakasika ny fiantohana raharaha ara-bola numerika, eo ihany koa ny fanamorana ny fidiran'ny mpitsinjara hafa ankoatry ny maso ivo mahazatra. Fitaova fiarovana ny mpanjifa amin'ny alalan'ny fisiny mangarahara sy fametrahana rafitra fandraisana sy fitantanana ny fitarainan ny mpanjifa. Fisorohana ny krizy amin'ny banky amin'ny famaritana ireo fepetra fisorohana mialoha ary koa amin'ny fananganana tahiry antoka natokana famerenana ny ampahany petra-bola amin'ny mpanjifa raha sendra tojo krizy. Io dia avatsian'ireo orinasa mpandrara ara-bola ihany koa. Fampiroboroboana ny famarinany toeran'ny sehatry ny fandrarana ara-bola amin'ny alalan'ny fanamafisana ny fahaleovantena sy ny fahefan'ny vaomera ny fanaraha-maso ny fandrarana ara-bola na ny CSPF izay navela aka fepetra enjana sy mirindra mialoha mba hialana amin'ny fahavoazana sy ny krizy. Ity lalàna vaovao momba ny banky ity dia misy andiny miisa 7500 mizara lohateny 10. Io lalàna io dia nankatoaviny anteny miram-pirenena sy ny anteny miran-doholona tamin'ny 25 volana jona sy 2 volana jolay 2020. Nambaran'ny fitsarana avo momba lalàm-panorenana HCC fa ny fanaraka tamin'ny lalàm-panorenana tamin'ny 13 volana aogositra 2020 ary navoaka ho lalàna manan-kery mitondra ny laharana fa 2020 tsipika aotra 10 tamin'ny 1 septambra 2020 noho ny amena sy ny araka ny fepetra voalaza ny 15 amin'ny tsy volana laharana 20 tsipika aotra 10 tamin'ny 25 septambra 2019 mikasika ny fepetra kabe momba ny lalàna ifampitondrana eto an-toerana sy ny lalàna iraisam-pirenena ifampitondrana isam-batan'olona. Tia manan-kery avy hatrany ity lalàna mifehy ny banky vaovao ity laharana fa
roapolo sy roa arivo tsipika aotra araika ambin'ny folo tamin'ny voalohany volana septambra roapolo sy roa arivo raha vatany voavoaka ho fantatra ny besoa maro amin'ny alalan'ny fampielezam-peo sy fahita lavitra napetadrindrina akoatra ny famoahana azy amin'ny gazety mpanjakana ny repoblika. Misy rivotra leo aka misy rivotra misy rivotra averina ndray misy rivotra ay ay tena ohatra mbola tafiditra tany anatin'ny dokam-barotra zay zay vao mipotra ny sary sotra raha resahana mpafatatra afaka resahana ihany aloha milamina be le banky sotra nolo nampafatatra zany hoe ny azo atao loha hevitra sy roritina mihitsy le tsy le karazana zavatra ny vakiny larisa teo io zay namiendrika somary hoe dokam-barotra ihany ara ny toerana nanaovana azy de zavatra enjany io zany hoe za zao ny eno n'la zavatra ny vakiny larisa teo a mavesatra mavesatra tiako tenenina hoe ho an'ny miaina ao anatin'ny resaka banky ireo ino moa zany atao hoe institution financière ny toerina rehetra amin'ny historikany atao hoe banky eto Madagasikara sy ny tsy fisin'ilay atao hoe banky de développement zay efa mihoatra noho zay resaka zay an fa ny fanampianany olona ifandray amin'ny banky a efa miezaka aloha ny banky samihafa fa aloha hevitra anankiray izay anisany tokony horesahana ihany io zany hoe tsy afa miala amin'ny institution financière ny firenena anankiray nanao industrialisation izy na no agriculture outrance ny fomba sy ny toetra n'olombelona reo idirana mihitsy zay resaka zay na raha-mpianakaviana ary nahoana moa ianareo no tsy misy vola apetraka foana eo ambony latabatra de rehefa betsaka izy de zay vao mividiny zavatra anankiray tsy takatra batindrakitra ny tiako lazay nahoana moa ny olona no ampiana any amin'ny banky no mitahiriny volany fa tsy manao vola ambany ondana intsony efa misy fiarahamonina sy fangalarana indray zay fa nitoetra olona mihitsy no sahirana amin'ny fanerasera amin'ny vola mahatonga ny banky manana ny antom-pisiny tena maropototra ny atao hoe banky tany amerika moa zany tamin'ny fotoana ny westerna no anisan'ny hoe misy hoe banky satria ny olona sy nyrendrarendra tokany sy nyrendrarendra tsovaliny tsy mahatahiry vola mihitsy noho ny maha olombelona ny olombelona de eo amn'izay tsika amin'la resaka le natao teo manko a le mavesatra tiako tenenina miaino ny olona fa maniraka azy andeha amin'ny tany any amin'ny toeraka fa banky sy conseiller financier sotra zanyrovotra fa io hoe mivoaka amin'ny gazety mpanjakana ihany ko zy zareo gazety mpanjakana vidilavinajournal officiel aiza misy iny mireny ihany ndray zao mihitantsika azy bibliothèque nationaly zao google koa tokony aitsika ny atao hoe gazety mpanjakana ny journal officiel zany a de fototra mipetraka ohatra ny anaty coffre ka rehefa nylazaina fa mivoaka any le izy de samy maheno fa tsisy andeha hoe andeha hoany dejiro fa itsokafoka zao ka journal officiel anao ty raha ohatra koany fa hoe rehefa voavaky sy rehefa hitanareo le hoe tonga de miatra ity raha vao rendu publique ndroatra zany nareo le lalalalelaisy fa mila lampanorenana sy ny zavatra mivoaka amin'ny journal officiel dia matoko fotsinyzay fotsinygazety mpanjakana amy resaka banky moa zany le resana resa teo fa zaho koa mahita raha ko ty amizao mbola bedabe mihitsy la resary ngamba mety mahatsikaritra an'ity hoe mbola maro ny olona tsy malala hoe inona ny tena asan'izany banky zany ny sasany na koa hoana nyfametrahambola ao anatin'izany banky izany ny ana rehetrarehetra atongava manontany iny rehefa ohatra misy manitikitika atsika fa za menamenatra mihitsy rehefa tsy may ho a manamianara sy manantona mihitsyindrindra ny olona somary ambanimbany vohitra be deibe mihitsy no any amin'ny anina ny tonga de fantatra ry zareo ny fampindramambola satria iny tony tena mamaitra sy ilainy madinika mandeha any petite banky andrehny daholo misy an'le microfinancel reny de reny nofantatra ry zareo de afa amin'ny alalany reny izy aloha ny mafantatra fa raha ohatra tonga de hoe a de ametrabola fotsiny a mety mbola sarotsarotra an'zareo sady mbola tsy tena hain'zareo firy le izy ny manatona manontany zao arenge zany tsika zany afaka mitanisan'ny banky tsika zany zao ny olana koa nefa goty ny olana koa nefany a efa lasa raha niakatra raha nanao boribory teo raha manao boribory zany ny sary avoaka ao anatin'le izy de efa mandeha any amlelavalavaka efa makany am'le resaka tsy fahatokisan'ny banky indray zao ny olona amin'izao de natao arana sao de hoe zay ndray nny olona zay mbola tsy nampiasa tsy nandeha nametraka vola tany amin'ny banky zay fotsiny ny lalana alehan'ny olombelona manky a raha ohatra ka tena dinihana arak'la resaka nataoko teo
misy ny hoe mangalatra mangalatra zany tsy hoe alaboro de mandray antya de alaiko angalariko fa misy ny alatra soratra fa misy ny alatra teknika sy teknôlôjika be zay grave be ka na ny banky ara zany de efa voasongona lavitra an'io zany hoe misy ny karazana ohatrany hoe bitcoin misy zany ny zavatra efa tsy tamy maso tsy tsapany tanana tsy hoaniny vava tsy tsapany tsy tabeny any ka rehefa kelikely rehefa kelikely virtuellement parlant na ny banky vatany trano mijory io azy ho avo zay miengany tsika tsy hitany zany loha satria tsara be le banky re tsy ho tsapa loatra intsony za zao a mitantara hoe tany Etats-Unis de miaraka amina fianakaviana gasy anakiray a de mandeha izahay nandritra ny telo ahy efatrandro a tsy nahita dolara mihitsy sady za moa zany tsy mamoaka paosy fa tsy mahita vola mihitsy satria efa karta bankaira le izy no sady tsy atsofoka tsy manisy kôdy fa efa hoe sans contact zany hoe le vola mahavola azy iny zany zay mahazatra ny olona sy taloha kely sisa na izy aloha hifikitra tsara na izy ho foana tahaka nyreny hoe kasety sy karta posta tsy foana aloha karta posta ohatrany kasety foana ny kasety ny disket tokovavy kasety ohatra foana ny fiodonany fa misy izy mbola misy ihany io zany eritreritra amle fandrosoana satria banky ny resakitsika ny banky ara-pifandraisana amin'ny olona tsotra ny banky amin'ny fomba fiarahan'ny olona miasa aminy amin'ny resaka fitahirizam-bola ny banky zay ilaharana tokoa rehefa faran'ny volana satria virement ny karaman'ny zone franche sy ny karaman'reo orinasa lehibe izy mampiasa olona maro virement satria efa manahirana ny orinasa ihany ko no mandeha alakesy manome vola grafy ny milahatra espèce satria mandeha maniraka an'lay bajajy kely a aka an'le vola le 10 million ariary andoavana an'le karama le piasa mbo misy manafika andray koa very ny sakosy iray zay karamany zao en france misy an'izany foana matetika ientsika de efa manao zay manamora n'iny zany a ny institution financière sy ny système financier ny olombelona fa saingy ny firenena iray ve vonona ara-piarahamonina ny firenena iray tahaka ny Madagasikara ve raha misy an'ireo banky azotsika tanosaina amin'ny ratsa-tanana folo ireo zay ny institution na microfinance aza efa nivadika banky efa mikirakira vola inona moa zany lele natura na le ara-pojanary banky mitahiriny volanao izy a de makakarama izy makakarama izy amin'ny fitahirizan'ny volanao ara endrika mambika de ohatrany hoe ao anaty coffre zany le volanao rehefa mandray vola ianao de rehefa av eo anao ohatra o de o mba aka kely am'le vola koa satria misaotra betsaka anareo raha mitahiry a fa raha io ny mipetraka tany amiko efa lany roa andro a de omeko dimy arivo anao tompoko mitahiry any ao anaty coffre fa mba amoay kely ray alina hoe mba ividianako toka de mitahiry ao izay zany ny asan'ny banky amin'ny akapobeny ny banky tsoe koa reo ao anaty coffre ao volanao de hoe rehefa ilainao de alainao de alainy ny karaman'le fitahirizany azy fa ampiasainaisainy aloha mipetrapotsiny ao koa tsy maintsy ampiasaina ny ampiasaina indray io zany a efa lalina be ny fitantaranany fomba manao hoe placement ny fividianana action ny fampindramana samihafa zay mitranga zany rehetra zany zany raha izaho sy ny fandiniako ara sosiôlôjika sy ara bola mbola ambany de ambany ny fahazonny malagasy amin'ny ankapobeny ny fomba fiaraha-miasa amin'ny banky ataoko hoe ny banky no manao asa kokoa anatona ny olona no ny olona manatonatona ny banky amiteny ao andorina agnamba iaraka ohatra zany zao raha za manana konty amin'ny banky anankiray fa za ngamba ny anisany kely olona anisany aloha kely tsy de fa jereny aloha e za koa aloha zany tsy anaony hoe banky izy jereny aloha le volako na izany ary any fa hitanareo tsara fa ny banky eto a Madagasikara sy ny fifandraisan'ny mpanam-bola sy ny orinasa lehibe amin'ny banky reny no herin'ny banky fa tsy ny depôt an hevitro zay a hevitrozay mbola point d'interrogation ngeza be koa ny antanatohatra sy ny atao hoe ramification ono moa zany monsieur le responsable de la juridique sinsis amin'ny resaka hoe banque centrale zay koa mandika azy amin'ny tenikasy ohatra hoe zavatra mifampitoto ihany zay ny banque centrale sy ny banky iny zany ny fiantson'ny banky hafa moa zany amin'ny terme teknika microfinance aloha ny fitsoan'ny olona andreny koa
Ah, microfinance aloha zany tsinona hoe manome vola mampindram-bola sy ny sisa ireny dia avy eo izy lasa banky. Misy fatatsika ireny samihafa ireny. Fa misy ny banky zany tany aloha zao jerevinareo tsara, misy ny atao hoe BOA, misy ny atao hoe BTM, misy ny atao hoe BNI. BOA dia banky mpitatsapamokatra. BTM dia ny BNI, banky nationale de l'industrie, dia ny banky ray fampandrosoana ny varotra. Varotra ny ray, industrie ny ray, tatsany ray. Angamo dia misy tatsaha sy anananana zao manenina tamin'le izy fanarany, dia zao moa le izy zany zao a banky iraisam-pirenena ny betsaka sy matanjaka, zany hoe vola miodina amin'ny fomba fampiasan'ny banky azy, dia iny efa ady lehibe faharoana atao foana mihitsy iny hoe raha misy tatsaha anankiraary manana 10 million ariary apetrany amin'ny ray amin'ireo banky ireo, amin'ireo anaran'ireo fantatritsika ireo, aiza no apetrany io? Satria ny amin'ny fonctionnement araka anarana sy ara-fomba fiasa ao anatin'le izy dia misy ny mpimaso kely nataon'ny microfinance teo, zay ny fandray kokoa tany amin'ny underground izy, zay vao mifandika banky. Misy tombony zay a? Misy ka. Fa misy indray a mipasipasy tanana le banky, fidiny anina hono e, fantatrareo izy ny tompony any, dia anina ny tompony tadidinareo tsara resaka anankiray iny any, dia zay no mahatsara an'le resaka ihany koa ho an'ny olona tsotra be dia be a ny fomba fifampindramam-bola sy ny olana eo amin'ny resaka banky sy olona mametraka vola sy ny servisy ny banky azo resana tsara ny momba an'io moa zany. Ny olona tsy manatona banky raha tsy efa misy zavatra manery anazy, ohatra hoe andeha hanokatra compte amin'ny banky fa afaka kelikely ohatra ny te hananganjavatra matetika, na koa hoe le resaka sécurité ny resana teo hoe ohatra nisy nanafika tampoka izy tany an-trano, anga ty apetraka ny banky amin'izay loha tsy vola reto vao tsy misy vola indray ohatra ny tenao indray ny tifiriny ao. Dia tsy hitan'le olona izy fa mandeha matetika manantona iny izany a, dia ny banky foana ny miezaka manatona ny mpanjifa zany ao anatin'izay zavatra izay. Le izy manko loha zany ao amin'ny fomba fitantanam-bola ny fifandraisana amin'ny banky mbola tena mijanona ho mistery amin'ny ankapobeny a, araka le teneniko izay hoe ny olona manafangaro ohatra ny atao hoe debt sy crédit. Ny fifandraisana amin'ny banky rehefa hividy zavatra ianao a, dia mijery ny dossier anao ny banky, zany hoe ianao ve mety afaka hamerina an'ilay vola amin'ny vola raisinao isan'andro. Manana compte bancaire ianao a, mandrotsaka ataontsika hoe 200 000 ariary eo ianao isam-bolana zany, dia manapa-kevitra izy fa afaka hampindrana anao 5 million ariary izy a, averinao mandritra ny telo taona, dia alainao ilay 5 million ariary. Eo amin'iny lafin'iny ray a, tena mbola betsaka mihitsy ny olona izay mindrana vola mba hividianana masinina ny totom-bary sy ny sisa, rehefa azo le vola ko misy tele izy kirary ihany aloha tsy maintsy kely ihany, any le toetra le tiko tenena hoe mila fampitantanana be, satria be no migadra, be ny sezi, be ny olana. Mbola resaka eo amin'ny banky fotsiny zany, fa ny banky sy ny olona sy ny lalàna, ny assurance sy ny reassurance ary ny resaka fahita teknika sy fahita finansieran'ny olona zay mifandray amin'ny banky. Aitsika tsara ny resaka hoe madofo reny tany Amerika, resaka madofo reny, resaka olana tamin'le resaka le tany inona le olona le manankireny lasa mandra natory tana tôbily reny, madofo moa ny tombony iny le tany Etats-Unis, dia le olona rehetra mividividy trano credit, satria ny olona zany any amin'ny firenena matanjaka zay tsy fantatra na tsara na ratsy zany atsika aloha, satria isika araka le resaka teo hoe ny manangana zavatra orinasa, ny fividianana zavatra, ny fiainana amin'ny ankapobeny, ny firenena matanjaka kokoa noho tsika dia efa miaina amin'ny kredi. Ny kredi tsy trosa, any tsy trosa, tsy dety, samihafa mankony. Ny dety zany a dia hoe mindrana vola ianao zany a debi de tokony hosoloanao le vola, mitovy ene ny endriny, fa ny anarany amin'ny ankapobeny raha ohatra ianao ka aminao magazin lehibe anankiray ianao, dia maka tele, dia maka frigo ianao, dia maka lapoaly a, acredit any, dia rehefa mandray vola ianao dia akany ny karamanao andoavana n'le entana nalainao tao aminy, asa acredit, afaka miaina normal ianao, afaka tsy mahalala kory ianao nisy nakany volako tany amin'ny banky tany, andoavana n'le lapoaly mividinao le tarie, fa ny atao hoe dety amin'ny natura, ny atao hoe dety, dia mindrana 5 million ty amiko ianao, dia tokony mamerina 5 million miampisanany kelyle amiko ianao. Le karama raisana mihitsy raha gotany tsy mavitsa tsy havitantsika n'le akredia ka eo indrindra, satria fantatritsika ny orinasa lehibe anankiray zay afaka naka tao a, dia afaka satria nandray vola régulièrement ihany le olona, fa i orinasa io a indrindra tao rinany may
dia tsy tafarina dia efa lasa izy anefa izy anisan'ny pionnier nanao ny resaka crédit raha ny firenena samihafa takany hoe Maurice la Réunion na Mayotte satria ireny zany a satelita na firenena matanjaka ireny dia ny olona na vita fiainana crédit kokoa any hoanay mandeha any amin'ny firenena samihafa takany hoe ny firenena skandinavy ry ny Norvège zao ohatra dia misy ny Allemagne na États-Unis France ny fiainan'ny olona kapobeny dia rehetrarehetrarehetra ataoko hoe 80% fiainana crédit daholo fiainana crédit satria efa matanjaka be ny régularité na resaka hoe fitadiavana vola sy ny traçabilité na ny fomba hoe ahitana ny olona firifiry moa ny atao hoe ady be ny amin'ny fitsarana momba ny resaka hoe vola sy ny ano dia eritrereto hoe le sezile hitanao mba vidietana le olona le teneniko teo tamin'le ohatrany le magazin io alaina ny ela izy tsy maintsiko firifiryfaramzely izy rehefa ty firifiry ny olona ny doboka ny gadra tamina resaka crédit ny fidianana sprinter avy any amporiny tamatavy ohatra zay tenenin'izay namoraina le izy dia miroboka amin'ny be diaibe fa ny lalana mankeo a rehefa avy eo natanjaka be ilay hery nampiasaina hoentina maka an'le hoe averena amn'izay le vola fa rehefa ny fanaraka tsika dia tokony misy vola ataontsika hoe 1500 000 arotsaka reo isam-bolana tamin'le fomba ny fanarahntsika dia naka sprintera efatra sy ny sy ohatra zany fa nisy ny nandositra nisy ny gadra nisy ny nalaina ny sprintera dia natao lafanty be diaibe zany ambadika be zany a fa ny matahotra sy miororo ihany ny fiarahamonina tsotra ankapobeny dia nefa te eo indrindra ny hoe nahatonga an'le loha hevitra mahaliana amin'ity resaka hoe banky ity satria banky egala vola fa ny banky koa raha ny tena mari ny egala izy trosa ny banky koa dia servisy anankiray manamora ny fiainana tsy tehirizana vola any anaty lavakombarika sy any ambany ondana fa ny banky efa miezaka mafy mory zareo amin'izao hoe fa mistery sy mazimazi sy mampitahotra ny paperasserie bancaire ohatra ny gadra foana ianao raha vao manoronanao sinteraa ohatra zany a mokomokondohan'olona satria raha misy tatsaha anankiray le manana 10 000 000 teneniko teo ka hoentina anaty sakosy tena raha mbola 1-2-3 mbola aleony any a terizinafefa manomboka mivoatra zany a fifatokisana hoe apetrako ato ty de ololio no miandry azy de afaka alaiko io fantatra ihany koa nefa moa zany fa ao anatina kirakira vola sasatsasany misy mazimazi ndray koa ndraindray a ao anatinyfakapanahy kely fa nefa hita ihany koa zany de miady ampitsarana amina resaka vola nytehirizina tano any zay nisy institution kapitsaka koa ny discady amin'izy indrindra fa le resaka crédit ndresandrako to satria zao nieritreritra hoe ndeanana sprinter zany fa mety hovoentsiko amin'le aniko ariny nefa tsy mipoka tampoka le anina taria de eo koa le mahataraiky ary betsaka nytratran'izany zavatra zany na vola kely dimy alana ke ohatra zany koa hoe andrano zao isaky fidanako anakely le dimy alina de averiko aminao iny amin'ny herin'ny androany tokony amin'ny herin'ny androany tsisy miverina satria tsy mipoka indray le tary ka ny toetr'olona zany ny toetr'olona tsy azo atao nininina io satria raha ohatra tsika resaka kasobosy resaka corona sy ny geste barriere hitanareo fa toetr'olona no mahatonga an'le izy ninininina fitaizana sy fanabiazana atao eo ny resaka hoe chauffeur tsy mahalala fomba ny resaka hoe fifamoivoizana resaka tsy fanajana ny resaka hoe piraitapo ny piraitanana nyfampilololona ny trosatrosa io ihany no mahatonga an'le resaka le ohatra nataonylahy le vo eo hoe mora ny mindrana fa sarotra ny mamerina sarotra toetr'olona no mahatonga an'io fa tsy ny rehetra kory ny ohatran'izay fa mihinanao fa tsika tsirairay ireo efa tratrany hoe ny indraman'olona vola efaka de sahirana mankaniny ary tsika ireo koa nefa efa nindrana efa nindrana koa ary mahatsapa an'le izy hoan'ny tena hoe tsy mitsotsoka aloha ny tena satria misy ndray kosa ny fahamarinana amin'ny tena hoe tsy afaka tsyvoaveriko fa tsy mipirina fa firifiry ny karazan'olona mifindra trano isaky ny volana vitsivitsy de amin'ny sasakalina mifindra miova telefonina sasany numéro ary sitsiny nefa raha manofatrano anao no mandovan'le ofatranon'le tompotrano firifiry ny fifandraisana ara-bola sy ara-piarahamonina amina resaka trano ka le tompotrano hitanao ohatra makamy be zany rehefa hanofantrano ianao satria ara-tantara ny toetr'olona no mahatonga ny olona sahirana mifandray amin'ny arena sy ny vola sy ny fiarahamonina io ny ilanany banky ka mi banky aloha zany zao de misy koa nge zany institution financiera ohatra ny hoe knapse ohatraohatrany knapse zao ohatra de mbola misy koa ny microcrédit reny tsy akaikaiky ny olona kokoa raha tsy hitanisy tsika afa-tsy ny hoe liotiva sy ohatra zany ny fomba fifandraisany reny amin'ny olona de makany fon'ny olona ahafahan'ny olona tantanina satria
be dia be ny zavatra tena mahavariana zao fa misy mpanankarena ohatra eto Madagasikara fa ivy tômôbila any amin'ny concessionnaire tonga dia kasy. Vola hoentina mba tsy tena koa anaty valizy. Tongoy kasy. Tsy logique zany. Tena maro zany teneniko zany ka tsy logique zany. Be dia be zao ny orinasa tsy hitanisa zany tsika fa ataontsika tsy tena goavana fa atonitoniny manao paiement espèce amin'ny valopy craft. Zany hoe manary tsarana ny transabilité ny resaka gestion financière mba hahafahana tsy manoratsoratra zavatra samihafa. Be dia be zao ny orinasa mampiasa olona sy mampiasa ankizy sy ohatran'izany aiza knaps aiza ny hosti finesy amita sy ny sisa aiza ny resaka hoe bevoka dia tsy miasa misy sasany vomanavy dia voaroaka mifandray amin'ny resaka vola sy banky foana zany satria ny fomba hita tanana ny fiainana anankiray de mahita tory ny olona anankiray rehefa mahatsapa fa hoe raharahampitso a sanatri tsy salama de manana ray alainy alaiko anoany anoany banky io namana ny banky raha ny tena izy namana satria izy batindrakitra lehibe sarotra voaina ianao zao le mpandiakamako zay de ro alina ny tsoahany le riana eraka taninarivo nindrana ro alina taty de ro alina ve le soa ny tsoahany lahy fa misy angely tena mary fa misy ene toetr'olona araka le teneninao ny fitaizanyray mandreny koa io e satria ohatra malonety misy a de tena mahita tory tsara ary anoany ary de tena manambady tsara tsara nanefa ratsy de mananjaraka tsara miaina any amin'ny fianakaviany zany tapoka teo gagazo gaga be la fianakasa fanintsy lama tsara zotra zany a izy a manana kaserole zany hoe manatrosa vrako be eroyasy ny any am'le tanàna izy any antsoiny le baba zay le afficiel le bara teo velany am'izay ma le piasanle société ra zay société jire zay tena tratra be teo ambony teo fa efa misy ohatrany ohatrany misy telo etsy ny le na misy tena milamina ihany izy raha angaty fa maro misy tendrakoatr' zay ary anao olona mivavaka nefany a manao toetra ohatra zany iny koa aloha tena le tsy mety iny tokony mba averina le volan'ny olona rehefa tokony ka zay ny mahatonga le tena izy ny volanao de izy ny manome an'le trosa any ambadika na manome an'le crédit any ambadika matory ianao ndao hitady vola aloha fa sao de mitroso eo ndraiky io e Découvrez Raya et le dernier dragon, le tout dernier film d'animation des studios Disney exclusivement au cinéma à Tananarive. Je m'appelle Raya. Notre pays est en guerre. Notre peuple ne parvient pas à s'entendre. Pour instaurer enfin la paix, nous devons retrouver le dernier dragon. Raya et le dernier dragon par les créateurs de La Reine des Neiges le 5 mars dans les salles de cinéma à Tananarive. Plus d'informations sur la page Facebook ciné.africa ou sur www.ciné.africa. Sambasamba ho ampitondra fiara sy ireo orinasa mampiasa fiara eto Madagasikara manomboka izao izay manana karte makigala raha hiavaka amin'nysitraka fanamboarana vodimaika sy fitarihana maimaim-poana ary tsy misy fetra 4:00 amin'ny 4:00 fitoandro amin'ny fitoandro raha sanatria maty na tratrozany fiaranao antsony 0321 185 66 fandidiny zao ara ny karte makianao amin'ny alalan'ny mailaka la karte maki @karana.mg na 0331 218 70 tolota natao anantananarivo Antsirabe ary Tomasina ao anatin'ny 100 km manodidiny mpiara miasa Fiji Ever ready. Papakandraintsiro. Apreta aloha le lampe de poche. Zay. Ary to zara raha mirehitra le izy. Tsy maninona izany fa aleo aloha alefako ny radio fa mangina loatra. Oadray. Nefa vo tamin'ny maraina daholo noho ny fidianako pilina vaovao reo. Amin'ny manaraka ny pilina Ever Ready ihany fidiny fa sady maharitra ny matanjaka. Ao ny 3 ampera le kely indrindra, ny 2 ampera le be kokoa ary ny LR20 ny ngeza indrindra. Ever Ready, la pilina maharitra noho ny rehetra. Oh, encore panne de courant, arrêt de production, arrêt de chantier. Même plus, pour tous ces problèmes d'énergie, notre solution, les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA, garantie 1 an, SAV de qualité. Fini les coupures, soyez autonome. Batimax, la qualité au meilleur prix. Miarahabanao, fantatrao ve fa miaraka amin'ny SAM assurance, roa arivo ariary isanandro fotsiny ny fampandriana alohanao amin'ny hôpitaly. Eno a, roa arivo isanandro. SAM Assurance Santé, miantoka ny sarampizahana
ny fanafody, ny solomaso, ny fitsaboana nify, hatramin'ny fandefasana anao hitsabo tena ny velany aza. Ary matihana ara-pahasalamana 300 eran'ny nosy ny karakaranao ao a, ny fahasalamana ny voalokarena, tsinjovo ny akonanao. Aza mangatakandro, samy assurance santé, tsara antoka isika rehetra. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966 RDJ. Izy aloha zany lilarana ahafahana miditra amin'ny vatana, de miditra amin'ny vatana. Le sprinter tatareky teo nentiny le hevitra sprinter. Fa le izy rehefa avy eo tsy mora. Zah zao aloha zany ampahatsorana sy ampitiavana iteneniko zah rehefa mampindrana dia ohatra mambe ny eritreritro. Ny antony makarary vavony be mieritreritra hoe mbola any amin'ny lala izy ny lokako. Fa le izy zay ka na zaza misy fotoana hoe tena nananan'olona zavatra tena sahirana raha vao ohatra miankina ny fitaizan'ny ray aman-drenitsy ny fomba hiainana ny fiainany. Salamy. Mbola tsara. Mbola tsara tsika jiaby. Tsika jiaby. Ya. Ory banky a. Ino ireny message alefanareo ireny fa tsy azonay mavesatra loatra. Takatay ireny. Dokotera ny akato ara ve nianatra lingistika nandritra ny firy taona dia takatany ireny. Mba mizaha mandefa message maivamaiva no takatry ny bisiny maro fa aza atao olona zato eto Antananarivo na roanjato manerana Madagasikara ihany manay andefasanareo afatra fa tsy aomby mihitsy. Faharoa mety efa maromaro zay any zao manomboka mieritreritra an'le hevitra parce iza ny firenena iarahantsika firenena matanjaka anoerana ny la Frantsa iarahantsika mba handresa ny la Frantsa mety efa zah ndray ny deba ny ambola veriko Etats-Unis d'Afrika ny mahamora an'io. Zay na de nofo mbola lavidavitra ara fa tairo alohany e ndao ny ofisiny andao mba resaresany andao mba atsitikanana conseil de gouvernement e na tsy fantatra fa ana ny tena lavitrezatra lavitrezaka fa tsy aloha mbola aza e mbola aoka mbola io zay ny bory tonga soa any amin'ny Etats-Unis d'Afrika ny lavitrezaka ohatriny naraka izy de mono fantsy bory bory zany Etats-Unis d'Afrika zany a zay nofinofo zay ny rehefa maty e eny e ka misy foana eo azo atao io na de dimampolo taona ara vao effectif e ny avantage tamin'ny firena rehefa avy eo ok firena rehefa avy eo e amiko zany ny avantage tamin'ny Kadhafi ninina zatra ambadika politika sy ny sisa sy ny Sarkozy sy ny tsaiky tsony ny avantage tamin'ny Kadhafi zany a de miaraka amin'ny Afrika Atsimo raha nofinofo sy eritreritra zany de Nigeria Ghana Senegal ny tanjaka ara-piangana. Allô, monsieur le cœur abinda taïna. Miaraba tompoko tsara fanafa misaotra. Tsara fanafa misaotra. Miaraba rembosy. Marina teo le namana olona tsara teo aloha teo. Etats-Unis d'Afrika fa mila fanorolana anankiray mihitsy sa manao an'iny satria jereo ngeny nanova Sarkozy an'i Kadhafi. Tsika hoa manana ny zava-drehetra de verneko amle banke le ray lavabe ray fo sady manao talonety anaty kiraro fa ina moa le banke mety amitsika zany ny zavatra hitako a jereo tsara ty a mba miditra banky anao de ny fandraisan'le eo amin'ny kesy de ohatrany hoe anazy de vola tsy fa tsy volanao mba remarkenareo ve zany ianao angamba ny tsy tiany fa zay aloha rehefa mako de tena tsara afandray izy tsara afandray alina be zany arylamina be itereo ty zavatra anakiray ty le rehefa manatitra vola ianao a de ampiandrasa ianao de kotiny tsirairay le vola fa rehefa ohatra anao ka andray ny vola vany aminy a de ohatra ny maika abizy andana am'izay mandeha de za zany torohevitro meko anareo na ohatrinona ny karamanao na ohatrinona e volanao le ao a de kotio janona folo minitra mihitsy averiny indroa le fikotina vola zay
Ina le wai in. Izara fumanisa. Ejereo dambasko alu. Jeve dembolatsi hita tsika yana. Ota ina le mlacha lava pe. Zatam tene andao tsika malagasy nangana bankin malagasy. Banque de développement. Efa vonona le anankiray a de tsy maninona fa. Zatam ny antsony fitondra mpanjakana ndao raha nangana bankin gasy a. Any a sotra. E sotra. Ya faka manao propaganda ve? So de pankrofotra ve? So de manao propaganda ve? So de pankrofotra ka. Tena mety. Salany credit. Moi j'ai ma joute moi dans la banque de développement américain que tu me serais étudié. Il nous menera les banques françaises, banque primaire, commerciale, secondaire, passée. Banque malakas, commerciale, BNM. Banque nationale malakasi. PKKBU, word. Bupuka. Banque nikisme. Et les fans, les ismes qu'on gère, t'es amour, nous menangana oué banque. Tena manakaiky ny olona ary ampianatra ny olona ary mitantana ny olona ary mandrefy ny fomba hiantohana ny hoe tsy ho fatiantoka noho ny antony tsy famerenam-bola. Zany hoe le banky tsinona zany eo a manampy ny olona hitahiry ny volana izy hitantana an'le vola, manao conseil amin'ny olona amin'ny hoe conseil financier ohatra zao zany ny vola anananao de ohatra zao ny fiainana tokony ataonao sarotra be zay a sarotra kanefany a tokony ihany satria matoana ke zany ny dosie anankiray amina resaka fangatahana findramam-bola tsy tanteraka zany de misy fanadiadiana zany karaha mandeha amin'ny fahamarinana sy nitsiny aloha zany de zay hoe aha tsy mifanandrify tsara amin'le resaka vola raisinareo isan'andro sotra zany le ti vola tadiavinareo indramina satria misy aloha zany mandrefy aminy hoe ohatra zao zany karaha manao a de nany orinasa raha miteny hoe ah dimby folo isan-jato ihany no azo prelevena. Allô, allô, salama daholo. Salama tompoko. Iba eta kely anankely zany babakay eto fa tena mampalahelo ataontely masiny PSC na mampalahelo ataontely masy PSC am'le hitanako le manao retri amin'ny gaba de le volanao zany a tsy avoakany nefany a esoriny am'le contenao conte amy volanao nefany a iatsirety hoe nao maiky a andro aliny urgence milana an'le izy a 500,000 rary mifolananao a mihitsy koa manao réclamation ianao mandraky ty mbola tsisy tsy manome datiny telomao hoe ovina no mivoaka io volo io fa de am'izao fotsiny de anao za miandro miandro ohatra nyzany olona tala miandro mirenireny etsero reny hoe ahoana ovina tena mampalahely zany le izy de tsy mety le zavatra ataony telomatsy rehefa tsy voagereny le izy a tokony tsy haiko maka précaution afa izy fa tena enjala be le mahazo anay am'le atony. Eny tompoko, eny tompoko. Ho anareo le orinasa voatonona torapo hitako tonga mbola azo resahana tsara ny torapo an'le olona teo maheno angamba ny tompony andraikitra ao aminareo de tsy hoe fanaratsiana sy fandetehana ny amma orinasa zay fa hevitra sy torapo an'ny olona manahirana moko ny resaka taizany fitrany azo tenenina sy ny sisa raha miresaka jirama tsika ohatra nefa no limity ny resaka momba ny jirama am'izao ave tia mpanjifa satria efa satria le izy io tsy mandeha ambony atody tsony ny atody rehefa tsy mandeha tsony mihitsiny andeo ambony bosaka marano araba tsara fa misaotry mafimafy a ohatra ny tsy mandre tsara zahay paskinnao atambarina andrina e ay izy io misy parking me ny kommune ny mpianatra pakara paka mpianatra eo amin'ny ayapahafolon'le parkinna n'le mpivarotra tomobily eo raha misy de am'izao fotoany zao sefatra am'izay a de hitongin'le mpivarotra tomobila le toerana kely zay famenany makampianatra mariana fa mety any amin'ny ray alina any raha kely ny ray aman-dreny makampianatra amin'ny parking de mangataka ny kommune zany mba andray andraikitra am'le izy rehefa nomena le izy de atao ventitra le fanapaha-kevitra tsotra tompoko makasitraka anao tompoko lizy koloa le servisy ny banky sasany mila maro mihitsy tenyle olona sasany tokoa mila mba hatsaraina n'le ohatra le milahatra be reny zao tokony mba alamina tsara hoe rehefa inona izy ny tokony ilahatra be ohatra reny le izy akamo le olona makaolaisy banky anankiray zay a
Makasiki rin engin. Maro na. Di mamamak. Manafanya naman ko na yung service. Yan ka nebo. May rete yan. Salam na rin. Salam. Mira pani pian de tere te mira pani te fani ukir te fana mafe ne te mielo ga pan per mam jo to ne jo ra falta ne pan di fazan te risa ka communication champion de urlase ta ti wana manuka na jo te de ra matutu ya fa sa me fakir futne e na de ti chef tende ki peri te fa sire fa talu ko te ka za na na ti manda karia rehefa amin'ny piso amin'izao mba nila vonja zany amin'ny hoe mampiasa an'ilay tapa-tsotra mba nanao SOS credit dia navoaka ny tao hoe suite à l'incident izy dia numéro karapanondroko no mivoaka trosy efa tamin'ny herintaona lasa zao informe ny ananany trosa fa naninana tamin'ny hoe raha ananany any le hoe mitovy le ka numéro ana CIN-na fatany manana numéro de informena vo nampiasa le numéro anana ty ianao nampiasa nyty numéro ty de anananay trosy ianao faloa de zay mihitsy moa teny tamin'ny service clientèle hoe resaka dimanjato tokony voalohako fa efa heritaona mahery atyatina reo vo informenareo message hoe suite à l'incident de ty afaka manao an'io action io ianao de zay zany mba fanentanana ho an'ny tompondrakindreo amin'ny telma hoe kreko hoe le fomba sasa zay mila hataraka avy eo na fantsaly pandifa lasa mampitehiova tambany tsotra hafa le izy fa ro manaraka an'izay ho an'ny polisy ny masato tokony aviana le contravention fa de tena mampalahelo alaina fotsiny le papier de tsisy contravention tsisy nininina ka hoe amin'ny fomba hoana fa mbola tokony aviana le contravention rany tokony ho izy misaotra amin'ny ministera ihany koa efa mbanina le terereraky ny lalana aloha amin'izao mampatsipoka tokoko service zany misy moa ny atao hoe service publika fa rehefa hoe privé de tsy publika fa service publika atoly ihany io ny fanamariana amin'ny karaha hoe fitaterana service privé. Allô, merabe. Salamo. Salama. Manohy an'le resaka telma ihany moa zany. Eny tompoko. Tapahany. Eny efa te ihany zay a eny ny ina moa io milana n'ilay resaka ohatra ny any Etats-Unis amin'ilay sena le teneniko zany hoe toute proportion gardi moa allô allô salama mama salama aneo fisaorana ento saorany antoana ny vady ny filoham-pirenena miany rajoel amin'ny fanoanana amin'ny fanoanany ny vehivavy amin'ny asa fivelomana fa zava-dehibe tokoa izany tena vehivavy mendrika misaotra tompoko de misaotra ny ray aman-dreny Willy Rajafonjatovo maître Olala tamin'ny torohevitra tsara sy fampiavanana ary fanarahan-dalàna ny ao amin'ny fitsarana tao amin'ilay invité du jour alina fa tena zavatra
Nissin-Manjalo Evera, lavande, vanille. Une grande première pour les automobilistes et les entreprises disposant d'une flotte de véhicules à Madagascar. Les détenteurs de la carte Maki Kalana bénéficient désormais du dépannage et du remorquage gratuit 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. En cas de panne ou d'accident, appelez le 032 11 185 66. Pour bénéficier de ce service exclusif, commandez votre carte Maki par mail à l'adresse lacartemaki@galana.mg ou au 033 51 78 70. Service disponible à un Tananarive, un Tirabé ou un Masm s'étendant sur un rayon de 100 km en partenariat avec Universal Emporian nenu vanarno Batimax e Tsaralani. Gaga fa tena ohatra moderna bibi tiato a. Ny magazin lasa moderna fa ny entana sy ny vidiny tsy miovaka. Ora fa mila manampy fitaovana mihitsy azao satria nahafapo ala ny milina fitombaro dikitato. Ho antsika tatra. Tongava mitsidika amin'ny Batimax sy Tsaralalana fa hitanao daholo ny fitaovana matianina momba ny fambolena toy ny décortiqueuse, motofilteur, CHN, groupe électrogène, motopompe. Batimax ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Ianareo koa ve tia lalao smart look? Alo avy amin'ny aimy volana re abonnement 40 plus nao ary tafiditra ao anatin'ireo dimy tsara vitana voasarika isam-bolana ianao dia miverina aminao manontolo ny volana alohanao. Ndao angy anary anao re abonnement 40 plus amin'ny aimy vola e! Le bouquet canal plus. Miarahabanao, fantatrao ve fa miaraka amin'ny Sahamy Assurance, 2 arivo ariary isan'andro fotsiny no fampandriana alohanao amin'ny hôpitaly? Eno a, 2 arivo isan'andro. Sahamy Assurance Santé, miantoka ny sarampizahana, ny fanafody, ny solomaso, ny fitsaboana nify, hatramin'ny fandefasana anao hitsabo tena ny velany aza. Ary matihanina ara-pahasalamana 300 nosy ny karakaranao ao a, ny fahasalamana ny voalokarena, tsinjovo ny akonanao. Aza mangatakandro, Sahamy Assurance Santé, tsara antoka isika rehetra. RDJ amin'ny sivy maraina. Rivotra ny ome! Rivotra ome! Allô, allô? Teorea ny fanontaniana napetraka zareo. Hoe tena zany ve hono dia mahadiskalifie ny mihinana mangahazo isan'andro? Dia misy mamaly ilay tambany rehefa vendra ny rangahazo amin'ny teny fa tsy inona moa ny anazy teo? Décalifié. Décalifié hono ny fiteny fa tsy zany fa aza vendra na hoa décalifié ny fiteny. Manahirana aloha fa zany hoe ny eo amin'ny fa le izy koa rehefa tena diniako zany sérieux le izy io sérieux ny angiany io resaka sy ny adihevitra napetraka teo moa zany tsy inona asa raha misy vahiny tsy misy vahiny angamba fa ny agenda moa eo zany amin'ireo fampisehoana samihafa zay amporsihana antsika satria tsika anaterakira hoy ny fiteny fa fialam-boly moa le izy ohatrahako le ny resaka na resaka kitana telo na resaka Jean-Jacques Coltemana sy Gabriela dia hoe apetrako lasa somary any amin'ny hoe kolotsaina sy fampitana ny zavatra kanto sy tsara le izy ao anatin'ny fanomezana le fandarana fa ny ao amin'ny resaka taombaovao malagasy indray a fiarahamonina sy adihevitra sy fifandresen-dahatra ekena fa na iza na iza ao anatina zapan-javatra atao anankiray tsy hoe mahay be daholo dia marina daholo dia siny sisa fa ny adihevitra sy ny fampitana aza ndraindray mikavivy ndraindray tsy lajilam-boty firesaka koa ndraindray tsy miraharaha fa zao tena tokony andany rondoa mametraka no momba ny fitaizana miankina amina kolotsaina sy tantara isika malagasy fa raha tsy zany very aoka tsy ho saron'ny vaovao mamaivay amin'ny resaka fiarahamonina sy ny resaka mandalo dia lasa ny resaka fitaizana sy fikolokoloana ny fiarahamonina zany zao ny resaka n'le hoe taombaovao malagasy teo hoe zaho tsy mba miteny mihitsy hoe tsy izy mihitsy ny anako tsy miteny zany matoa nyteneniko zany zay dia hitantarana an'le resaka sy le toetsaina hitondranany adihevitra fa amiko a prémise en vie atao halloween atao saint valentin atao mahalana ny nahita olona ny ramarama be ny teny fanoandra ngazany zay valentin zany tsy olona zany
zany Halloween zany ny 25 décembre conventionnel la chrétienne tirany tsela te Halloween the baby tena olana amizay tsiko zany izany te aiza kosa sire ve eny tena tsela tsela izy sexy rocky e mapandi sanalini zawe mani mani tadaulu sei la luvano sei fu fu mimosa te to bo malakas ito amiko ito ni program ni program omeko milamina ohatra namakin la risa momba ny bank teo sany hoe ny voriasina tsiresparimbona mafinaritra zay a taka ny hoe ny tokony tsy mahaleo ny vite efa miezaka sy manao foana zay makalaza aoka tsy anampitrano tsy fanatsatso de mbola napiko an'izay ny malagasy rayasina zany a de tia fanasana momba ny resaka taombaovao malagasy ao amin'ny tala raha riasina analakely ny fanjaram-potoana zay eto amiko eto fa mbola misy raha ny fahalalako azy amin'ny ankapobeny a ny eny amin'ny toerana samihafa zay amin'izao le resaka le fitandremana sy ny sisa ara-pahasalamana zao moa tsy nyteo ihany zany ny daty raiky ambe folo roambe folo telo ambe folo tsy roambe folo marsa zany rehetra zany de misy velatseo zay fomba malagasy moa zany ny alaka misy vehivavy tonga dongadonga sady vavety fa tsy vahina izy mampotra kely amisary eto anao zany ny alaka misy raiky ambe folo marsa amin'ny heriny io zany amin'ny folo sasany a ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy a an'le ao amin'le tala rariasina raha ohatra ianareo zao ohatra hoe anontanyny momba ny resaka vato misy lokoloko reny sy ny sisa ny vatona melakafatra ny asiny tany ny fombafomba zay tsy azo zimbazimbaina ahoana ny fipetraky ny fandrina rebozy tonga de valiako ny loha dia na miatsinanana na mianavaratra averiko ndray mandeha ny loha fandrina de ataovy anyatsinanana na any avaratra zao ny antony ny miakandrefandona mianatsy miloha de tahaka ny mila loza ity tontolo iainatsika ity dia misy faritra mitondra vintandratsy ary misy faritra tsy mahatsara mihitsy indrindrindrindra fa miala sasatra ny antony atoriana ka raha elingelen'ny vintandratsy sy ny tontolo tsy ahazona aina aoka re ny ahazona aina tsara de ny mietsinanandoha manarakaraka ny mianavaradoha izay no antony ny atsimo ny atsimo de misy onja misy hery mihiba misarika ny atsimo ary tsy adalan'ny taolo ny manary ny fako sy ny diky sy ny maloto any atsimo any faritra atsimo amin'ny tanàna tsy adalany manao an'izay fa nahadiny javatra ny miakandrevana moa dia arao tsara ny hevitra lalina ao ambadika ilay oam-pitenenana hoe tsy misy mivavaka miakandrefana fa ny harena mila vintana ao anatin'ny fandiniana ve rainy bosy satria fantatrtsika ihany ko zany na de mbola tsy sapotsy ara vetivety de miverina amin'ny velatsy hoe tsy mitala raha riasany sy ny programma ako a ohatra ny fifandraisantsika tamin'ny resaka hoe antemoro ny resaka ny arabo ny fandinianadrareo zay mantanjaka kokoa izy amin'ny resaka fijerena ny volana sisisyvintana ao anatin'ny vintany mifandray amin'ny atao hoe fitodika izao tontolo zao izy io sy ny tany ny tany kokoa ny teneniko zany hoe misy fanasafanara-geografia ny bosola mato apetraka eo ka manondro ny avaratra foana iny misy dikany misy hery misarika misy dikany iny misy hery miaba ary mato ny tany miodina sy ny sisa matomiodina miakavanana izy endriny nandinika mato nametraka zay fa tsy doika ny olana amle midoika manko de ity manarakandrana fahatany andora atao zao de rehefa mitranga le zavatra fa li izy hoe midoika sa mitohika tohikaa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 
Any panambara tano ni zanti fa sudi ni na yano tu kun miserin penu ni ni avarati. Nvara vara kile zanti tu kun yala lakoko kwa metana nfandin. Fa mne kapu peni
mifandray tsara amin'ny resaka fitodiky ny trano mihitsy ny fipetraka mifanakao anatiny fa ny olona amin'izao fotoana izao tsy inona zany mikafiry toerana mikafiry toerana fa io amin'ny tany ananako fa zaho tena maniko risika ny olona mihitsy aho hoe ninninona toerana misy anao ara-piarahamonina ninninona fianarana nataonao mamerena manontany ihany na mipetraka amina elakelatrano tsy olo efa tsy trano mitodika mena tsy moary anao a ny mena tsy mivaravarana tsy tena tsy manampy io mifamitani de mifampiresa de manao fivoripianakaviana ndraymifanotanotanihany zany jereo tsara nge ilay oampitenenantsika koa momba mpanysavy rehefa alevina mpanysavy atao mianatsy miloko ka mahatonga n'ilay fitenenana hoe mpansavy milevona moron-dalana ka mahatantesa valikitsaka midiky zay hoe atao mianatsy milohany ka anataranaka fahafolo aza ka mbola mahita an'io fahazana mianatsy miloha io satria atao tandrifony loha moa ny vatokely ranorany iny ohatra miborina dia manoro zay hoe misy mpamisavy milevona tombaniny ity matohany tsimo ny lohany de io ososeny olona ratsy fandiaza ve fananiny fananin'ny olona mihitsy satria tiana maty aza mbola tsy afaka iverina eo taombaovao malagasy ary tsika ny taombaovao malagasy rehefa miresaka amina olona samy hafa ao anatin'ny fandinihanana zavatra tahaka an'izany de tsy adala le olona mandany fotoana mandinika an'izany ary manampy ho an'ireo rehetra zay nafantatra zany fa misy ny fidiovana samy hafa aza mifanarabirabo mihitsy aza mifanaparapara mihitsy fa marina ny zavatra lazaina amin'ny tokony hoe idiovan'ny olona zay efa ny kasikasika tamin'ny zavatra maloto samihafa zay na tsy mahafantatra azy izy de tsy mifandray loatra amin'ny toetra sy ny fomba sy ny fitaizana fa rehefa mpatenenina zany hoe ny fiainana ny reny vohitra ny fiainana mifanerasera amin'ny teknôlôjia sy ny teknika vaovao samihafa milana midio rehefa tonga ny fotoana anankiray fidiovanitsotrakelytsy loto elektricitéstatika ihany mety elektricité statika iosaina sy ara-panahy azy indrindrindrindra amiko zany sy ny fahenoko sy ny tantara henoko sy ireo namana mifanoro any amin'ny faritra itasy ohatra misy toerana voatoro so mety ahafahana maka volontany tsara mandiny tena sy ny sisa ohatra zay lazay mbola ao ny hasinandrimba hoa dia mbola anome fantaram-potoana koa mino a ry zareo any ampefy any tasy momba nresaka taombaovao malagasy ny ala kamisy raiky ambe folo marsa ny manomboka ao amin'nytalararyasina ary ny raiky olakandro a fandraisana ny mpitsidika misokatra ho anyrehetrarehetra zany ny fialana etaeta samihafa napetraka nampifonosa teny any atao coctail dia ao ny hisy any ko mino a ny vary amindronono tondratantely a de ao ihany ko zany ny fampisehona ny zavatra mifanaraka amin'ny fomba ny fiarahamonina sy ny fampitaizana sy ny sisa misy olona ho vonona manazava sy ny sisa matetika ny avy any amin'ny faritra tsimo tsinanany Madagasikara ny faritra varatra mahatonga foana ry zareo a solitena ankalazany io zavatra io ny zoma roambe folo mars manomboka amin'ny fitora sasany eo a Jean Jacques Goldman sy Francis Cabrel etsy amin'ny plaza pifilo ny zoma taombaovao malagasy ny zoma roa mbe folo marsa amin'ny sivy maraina misokatra indray zany ny eo amin'ny talara rasina dia mandray mpitsidika ihany ary ny amin'nyrora tolakandro a dia misokatra foana le izy a fa misy valandresaka raha anady hevitra momba ny hoe ny anjara toeran'ny fomba malagasy amin'ny fampandrosoana ny firenena tsara be zany a lalina be zany fa ngo de misetra ty atao inako zabarabarao ihany e barabarao ihany ko zay manina tena hoe barabara koa moa zany miaraka amikany ambara de ny asabotsy telo ambe folo mars amin'ny sivora maraina misokatra indray le izy a de mandray mipitsidika ary mitolakandro a fizarana ny afo tso maty ho an'ny olona mitondra any an-trano symbolisme rainbozy amin'inona moa zany amin'ny teny kasy symbolisme apetraka amin'ny endrika hitasarindrazavatra kisarin-javatra ankisarindrary ankisarindrary eny antika any zany aloha zany fa rohatra ko misy bante pipika betoika de misy akisarindrary fizarana afotsy maty aho an'ny olona mitondra any an-trano de amin'ny enora ariva fizarana fanala ho an'ireo nasaina manokana sy ny mazoto zany satria isy zany ny inona fiantsony indray a la manao mbola ho azavaina sela trafo fidiovana amin'ny alalan'ny afo ny ariva amin'ny anora sasany tarihny mpanjaka antemoro anakara tiako zany ny asabotsy io ny alady efatra ambe folo marsa manomboka amin'ny efatra ora tolakandro dia ny irany kitana telo hovelomin'ny salomon lili liza raseta goty luk ao amin'ny fitendrena misy any zozo iara vilijona iery arizo dorlisy fa ny aty amin'ny taombaovao malagasy kosa amin'ny ainy ora sasany maraina fafirano a safirano a toy fafirano a de safirano firintso
dia fary amin'ny ratately anika ilay izy dia tsodrano manokana ataon'ny mpanjaka dia morana kara ny mahatonga an'io a tongavy ianareo iresaka tongavy ianareo anontany aoka tsy anao tazandavitra ny resaka ady hevitra tsy olana fa misokatra fa tongava amin'izay mahakarakara zavatra aloha hery hoenti mandroso foana zany fa na iza na izaka amin'ny teny fa misy ny tony zavatra tony eto inona dia manaova aloha inona foana ny saint valentin anareo dia fa mbola ivalentin aminy anareofalakle amin'ny saint valentin misy olona mipipi de mipetoika dia amin'ny sivora sasany tondrinay dia fandraisana ny mpitsidika ao amin'ntahala ihany a dia amin'nyrora tolakandro ny famaranana ny ao amin'ntahala rariasina zany a amin'ny arady efatra ambifolo mars araba soa araba tsara tompoko ny fandaram-potoana omenareo resadresahana eto amin'ny fotoana ny agenda mba hahafahana manely manaparitaka satria sotoavina itony tsy misy ny manafitohina tsy misy ny manirikiry tsy misy ny fanerena ny tikano tsy tikano amin'ny fametrahana ny fomba malagasy sy ny tokony itaizantsika ny ankizy satria mato mifandray madagasikara manontolo amin'ny fiarahamonina andefasana solotena misy ny mitarika misy ny antsoina hoe ampanjaka misy ny antsoina hoe ray aman-dreny lehibe misy ny antsoina hoe tangalamena sy ny sisa zany ny talohan'ny fanjanahantany ary zany ny talohany nahatongavany vahiny fa saingy ravo tsy mandrakitra sy mamerina itsika fahitantsika ny fiainana de mahavery mba tsy anaovako pitsipitsika mangina tsotsotra hoe no mahatonga ny sambadidaka ny samaritaka ny zanyi satria tsisy ny atao hoe repere romeo ndray repere rembo ty misy zavatra verrepere ay famantatra famantatra tera misy bandy mipipi zany de petoika de famantatra makaiza eny a misy zavatra very ty ary aloha e permis biometrika la izy amin'ny anarany rahalay arijaona nantenaina hasy manantsoa ary miovandray ny anarana kotasoa permis biometrika mihitsy le izy any hoe voazo voaingana zany amin'ny anarany rahalay arijaona nantenaina hasy manantsoa very teny anosy tao amin'ny tribonaly ny omaly alarobi fahatelo ny volana maritsa ka iangaviana zay mahitan'io permis biometrika amin'ny anarany rahalay arijaona nantenaina hasy manantsoa io iantso an'reto laharana finday reto telma voalohany dia ny 034 76 160 63 ary ny faharomo de ertel 033 17 693 91 averiko indre mandeha aloha laharana finday reo 034 76 16 063 033 17 693 91 amin'ny anarandra lay arijaona mantenaina asy manantso manaraka an'izay faharoa dia ny karatra na inona moa le zavatra kely atao eto amitratra iny iny le antsoina hoe badge badge ao fitenenana anglisy angamby izy iny sa frantsay badge efa vita ny badge ho an'ny mpikambana amin'ny club rivotra efa vita ka tongava ty amin'ny rdj ireo mpikambana amin'ny club rivotra manana tokony anana n'izay badge izay amin'ny ao amin'draleva ao tongava ato fa ato atrany atrano draleva isan'androsan'andro indrindra maraina zay ny filazana roa eto ambany masoko eto amin'ny fomba le fanonorana trano koa kay raha ohatra hoe ampirahana any any ampita ozy izy le annamana ato a atramin'le napfry atika ao ambany ao ny jerena amin'ny fironany a raha hoe ti ahita tory de maka olona ihany a fa misy olona dia mahafantatra tokoa hoe avy ato makato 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 satria satria rehefa tena alalinina any de misy explication scientifique ihany ny mite averiko misy explication scientifique ihany mity zany hoe misy fanazavana ara-tsientifika mitombona tsara ihany no mampitodika ny egoian'ny bosola mena varatra fa izao ny nandinika tsy nahalalan' zany no nahay sy tena nahay satria na ny fivadibadiky ny volana sy ny fivoankakana sy ny fitsirinony zavatra maniry sy ny fitohanan'ny orana amin'ny fotoana tsy mahamety azy sy ny fombafomba samihafa zay mampikodidi miakatra ny vato a olona nandinika tsy nanoratra tsy nalala elektronika tsy nalala bosola tsy nalala nrenyle detecteur de meto ange ny olona tany aloha e ary raha mitanisany atao hoe antemory moa zany no voatanisako raha inybozy zay mahay ny resaka ara divinatoira misy anarana sarosaropady la izy ka tsy haiko loatra no miteny azy fa manakaikaiky an'izay lazaiko zay siansa miafina amibesiny maro koa aza mbola maraza azy
ny momba an'izay satria zareo a matony fandray be tamina karazana olona samihafa momba ny fahaizany dia tany amin'ny toerana nisy azy izy nadinika ny tontolo dia mahavita milaza satria ny influence ny zavatra manodidina nge no mahatonga ny fiainan'olona azo vinaniny ary ny mpaminany raha ny tena marina na dia tsy masina taniny azy lôjika mpiaramonina ihany koa ny zavatra teneny fa zany hoe ny kolotsaina tandrefana vazaza dia nanranto zavatra betsaka tamin'ireo arabo ary misy maharabo azy betsaka moa ny vahoaka temoro dia manaprofondy zany ny anaranjavatra betsaka indrindra momba ny siansa saikisaika avy amin'ny teny arabo ohatra zao ohatra algebra teny arabo zany nge de natika amin'ny frantsay algebra anarambitana isan-karazanyreo ohatra zao ny teny hoe iny moa amin'ny sabotsy anazava azy hazary na isinantany teto hoe ahoana moa ny teny ny hevitry ny teny hoe mpanazary piskity siny sisa narisangatsy eo ao le hazary le teny hazary amin'ny frantsayrsangatsy eo ao le hazary ao lay teny arabo hoe hazary ka ny temoro raha voateny goty teo dia azavaiky hoe anisany mitondra zavatra betsaka amin'ny fahalalany ny malagasy ny tontolo akoatra ny hitamaso izy tontolo zany tompoko tsy ny hitamaso fotsiny tsia na ny tsy hita aza ary nanoavy aza zay no mampisy ny lailazainy goty teo hoe ara divinatoira fahaizana mamina vinany io avy mahay maminany ka aloha amin'ny sabotsy aloha amin'ny sabotsy so za mahafantatra olona ray namana moa zany izy izy mpanazary mihitsy ny mpanazary moa zany mpitazona nrenyle fomba mampanao any any anasa anakiray tsika to anareo manao le andrasa afaka tsony izy arasaka izy izy avy any tanala zany izy tanala avany tsy moatsinana nena moa zany nisy fotoana fa nerasera tamin'ny tanala de ny tanala zany nyfahalalako azy de izy tsy akatra tanàna be mihitsy ka hipetraka tanàna ami'ny tranony valozoro izy aza ezanarany hoe tanala enao anka tena nefa tena nfanerasera aminy nefa de izy manana ny fifandraisana amin'ny zavaboary zay mahatonga azy mahay zavatra ahay ny resaka fampisehoana ary aloha zany zao a amin'ny zoma ho anareo zay nijery tele teo moa zany a dia ireny no atao arakirany mbo misehatra jean jacques coltman sy francis gabriel zay tompony fatsipindrana de hoiraina ireo hirany zareo tsy hoe amelona ny hirany satria hoiraina le izy akafizan'ny mpihira sy akafizan'ny mpijery ny mpitendry zay tanora mahafinaritra misy ny lehibe maleo malasa ihany ko a dia nolotra amintsika ny hoe raha vo miainga ny intro de hoy nareo hoe ay zay ho antsika mbola tsy nahita spectacle na francis gabriel tsy nahita spectacle na jean coltman zay efa nandalo teto a de mba izay zany nidika n'ilay fampisehoana ihany koa hoentina mankafy amina endrika spectacle fa tsy amina endrika kabare ohatra na fanitanana eny mariasy ohatra zany spectacle io zany hoe hoalahatra ny hirany gabriel sy coltman zay mahalana ihany koa izy ro lahy reo niaraka nanao fampisehoana de amin'ny zoma roambe folo marsa manomboka amin'ny fitora sasany io de avy eo tsika makeny amin'ny talararyasina manao ny tombafo malagasy a de ny alahady kosa manomboka amin'ny efatra de ireo hirany kitana telo no hoiraina eny amin'ny plaza ampi flo reo toerana rehetrareo a plaza ampi flo ire amin'ny plaza e de ny hirany kitana telo ka tarika ao amfa plaza kay rahamb desalomon romila zao zay romila sikabisy salomon a no tao amin'ny kitana telo de ireo hirany iraina samihafa ny safidianana eo amin'ny iray efapolo eo a amin'io alady efatra ambe folo marsa manomboka amin'ny efatra ora tolakandro etsy amin'ny plaza ahitana ny salomon manantenanao zay ra mikoza salomon a dia i lilisy liza raseta dia i luka gotya zozoa de mbola miampy any koa ny mpitendry ny ary de mbola miampy ny hery de mbola miampy an'io etsoho ny fantatrantsika sy mahafinaritra antsika efa nijery fampisehoana atao amin'ny plaza ny haingotsehitra ny fanamafisa-peo ny sary ary ny fandrindrana amin'ny akapobeny mahafinaritra ny toerana ka dia mankalazan'izany fotoana izany tompoko ianareo anaterakira indray ve
Ny Zuma, Jean-Jacques Coltman sy Cabrel dia tafiditra ao amin'ny andia ampampisehoana mitondra ny lohateny hoe integral snide makampany dia anglisy integral snide when someone peace and Patrick integral snide ny Zuma ary kitron fail ny alahady kosa dia hoe vahiny arivariva rempozy vahiny arivariva eny amin'ny plaza afaka mamandriky nareo zany a ny numero dia mba miezah mijery ao anatin'ny facebook sy ao anatin'ny tokambarotra mandeha amin'ny tele dia amin'n'ilay numero tsara manao famaria toerana fa rehefa kakaika fampisehoana dia mandeha mamaka misy mikonokonona ao zany dia misy zay tozay ny amiko ay farzala le manao izy moa solomena ta avy iny ohatra ny tsinakaizany afisy nakaiza le izy teo iny ohatra ny itakotetony io ohatra ny tsy hitako teto solomena amin'nysalawayakaiyny any amin'ny isy misy tanymora le izy sa izy lety ohatrany tsy taditiko a raha tsy teo le soratra taombavo any sianaka le izy sianaka mijeritsazaaamijeritsaza atombo hevizaika oka zay sofma de sianaka mijery ramasina de hoe maninona manio ndrlele reny rano be farena loatra loatrafakomaly tele inaiky tikenyeda izy iny zao raha manany any olona rahapensaraainona ndray na tonga ty sy anaky ty tatoato zay zayfankarizana izy iorivotra mandeha fotsiny resaka ho anao aminay io ary am'izay ry zalahy mamorona ly izy aoanao aminana tonga hoe fa de izy any tsinona ane zany le toetrany iorakôty io le meka io baroany le toetrany e ohatra zany zao misy tanàna zao ohatrany mbobotavo zao any ovobainy any zay mahatonga anle rezakambotavo ny fomba firesaky ny olona any salanyhoe tamin'ny fampisoana tarika joarina tao tany zany de rehefa nandeha tany atsena ry mahery solika de ozy olo ty ralika ohatra ny feno rahabentsara tya atsena satria zay lehilahy mitena rahabentsara fa le izy ohatrany hoe goty tao ny toetsaina ifampitaizana mahatonga an'le salawins ohatran'izay miboatiko ty fa izy le sakay fa nohan'ny larsa daoly tena hoe larisa zao rehefa any ambady ataony olo larsa larsa ary le rehefaraimbozy ataony rabo izy ohatra tsy manaona an'le i eny rsar fa izy ndray raha ohatra hoe rsara zany zao misalahoaisa anazy misalahoaiaka anazy ambofandrina zany de izy mana oy de izy zavatra tsy mazaoka ataon'zany aka oy oka ataon'zany aka aveo manaraka raha zavatra amzay la oy afaka ataon'zany misy tiko oy ahoana tsara erika fa le izy a raha ohatra ka nanao rahabe tsara taloha de misy miteny hoe elala izy manadrezaka ny tsika avy any an-tanàna mihitsy raha ohatra kanyka zay nge oa mankalaza mankalaza fa tsy manadredraka zay ny valiteniko tami'le bandy sarotiny be amin'le resaka be tsy leo le tena inge ho any manavanana kokoa amoahana an'le zavatra tiana voaky fa tsy manadredraka le izy fa maome voninahitra ary ny tena marina le izy zao ohatra hoe ambatondra zaka araky ny tenenydra zosy ty de zay misy sarotra ndraindray a misy an'le teny gasitsika le eto za ko anisany miteny hoe arakaraky ny fiarahamonina tsirairay ny fomba iresahana an'izay satria tany ambatondra zaka mihitsy nisy an'le hoe avela ary miadana ozy dadabe sarla vonina vy inona natao miadana anao tenenany ratsy za ramise de ramise tsy maintsy mantany inona le teny ratsy nataony anao naveriny vonina le izy ozy izy hoe de nantany iny miadana vo sa zay lahy atao ony lah raha mbola mamerina de ozy miadana ataovy raha mbola manao satria ho anatin'le fomba fitenin'ny olona andavanandro oalretsaiky normala izy satria izy efa nisan'le mampiasa tiany gasy bezaka izy tsy manao pitain zany jamais pitain ka teny frantsai nge zany eno a o pitain ane zavatra le député le nany depitain député ny atrano solombavombahoaka ny atranoana etany tarakely le zara zay elaela mipetraka atao a tarakely de izy oa erika dala majerefkeky zanyra lah iny de mandeha diditra le akizy avany zay mandeha voaka le akizy nita ayay fa iny fotsiny ataolo tany zao raha vao tonga sao mba varotra voanjo direct io ohatran'le tany ohatran'le any anosipile oanama ti 400,000 fa ny le mamany fa any toy le marary ny telegram le marary ny masopanahako
Mama, marary masipanahy. Fanivongo. Ny faritra samy hafa le samy manana izay mampiavaka azy. Raha otsirabe zao ohatra dia imeko isika rehefa tena mandinika any ambanivohitra tsirabe. Vangana kara. Tapitra ve? Tapitra. Mametraka ny filomana. Filoma. Andram-piona tompoko. Filoma. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra? Rivotra tsy miala aminao zany. Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dubois. Ny fandarana nefa dia tsy miala mizafy. Nefa rehefa iny, nefa lasa olona. Rivotra! Alasa nahita lavitra lavabilaka misy masa hoty. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 6 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady masaka.